Abel e! Anareo miasa amin'ny tanana arabo tiako volagniny ty. Areo miasa a Maurice, a Koety, a Dubai, a ia izy ty? Anareo jiaby viavy miasa andafy agny. Ho an'izay very jery, tsy mandinika avenir ny havany, na Koety na Maurice, na Besaboba. Anao ma tsisy jery nandehananao andafy agny ha? Antegna efa lehilahy madio anao agny sa handinika avenir anao sa andeha handinika avenir ny la famille nao? Karaha viavy tsisy jery anao le namboa ty andeha agny efa lehilahy dia anao mad agny anao andeha hiasa agny anao andeha hiasa madio anao agny sa andeha agny efa lehilahy zay tanjognonao? Karaha viavy very jery. Vôlanao ma tsy laninao ha? Anao kajy mirôdy magnano makorel vôla mafana agny aty anao magnefa lehilahy. Anao ma olo lefaka. Han? Andeha agnefa lehilahy dia anao fa tsy ndeha hitady avenir anao. Vola nahazo baka agny anao mba managna la famille sahiragna anao. Vola nahazo baka agny fagna lehilahy miala amboetry viaviny Madagasikara jiaby. Azonao anao boka mbala mitovy jaly aminay fo. Tragno amboarinao mihantogna Madagasikara aty miantoko lehilahy jiaby fatifatiny lehilahy magnariky lalagna jiaby igny. Tsy hainao ma izy fa tiana volanao. Anao karaha olo fa very jery. Izegny dianao hagny andeha antoko venir avenir anao dianao hagny avy agny anao le raha le lalagna andeha hifehinao. Han? Mba mandiniava kô, ataova dianao hagny, ataova jalinao. Za mivolagna anao eto tsy midika za misy jery na anao lefaka fa mandiniky ny avenir anao zegny dianao hagny mba azonao honogno raha tiako volagniny ty agnatin'ny facebook ato havako. Mba tiako amin'olo jiaby ma legnany magneno lagneno magnano izy mba avy aminazy zay le volagna ty fa atsika tsy magnano izy tsy agnatin'ny affaire. Vady tsy mifankatia. Bon, miara mahita antsika jiaby e, tsy zaza raiky nahita izy igny. Kara ty koragna zedrika amin'ny fiaignan'olo ty ambaravaragna io, misy varavaragna idiragna hoaza amintsika ty amin'ny facebook ato, volagniko isan'andro zay za ka fa mikoragna. Arô mivolagna za miditra amin'ny fiaignana tsy haiko maha-ôla, za tsy te hiditra fa tafiditra satria nagnino? Zay fiaignananah tantaraina amin'ny facebook ato, ino ma raha via za tsy hiditra amin'ny fiaignananany? Fiaignananao koa fa tsy tianao regnin'olo. Tsy tianao hitantarain'olo, tsy tianao volagnin'olo, aza volagnina am facebook hato. Natoa ny nivolagniny hato dika zay tian'olo volagniny izy, nagnino ataova? Izy nitomagny hoe fa nitomagny fa mikaiky lehilahy ananjy zay tsy mahazo. Izy fa mivolagna fa lehilahy misy vady. Izy mivolagna lehilahy misy vady izy mikaiky izy, izy tsy mangala appel nany. Ino ma raha mbola mampitomagny anao amizay an? Tsy mba fa hainao ma izy misy vady? Sa tsy nasitrina anao izy misy vady? Sa izy nivolagna taminao za hiaraka aminao hialako vadiko? Anao minatsaragna anao, anao milaza anao, ambongibongininao ty anao mampalaza anao io. Bongininao minatsaragna anao io. Ino ma raha mbola mampitomagny anao? Anao ma tsy mahita lehilahy? I lehilahy nagnabongy sarinao igny ma izy mampitomagny anao fa sa lehilahy hafa ka firy ma ninao aminany io zay mba tiahay ambara edy Mafazatra mitantara raha am facebook ato. Firy ny nom-na anio ambara zahay e. Anao teo nivolagna i lehilahy igny fa tsy tia za za izy tsy mivolagna izy tsy tia dikan'izay nataonao nabongibonginy ny katsanao nandefa izy anao tsy tianao anao anao tsy maintsy tiagna anao boka eo ka mbala mandefa hoe fa izy za nikaiky izy izy misy vady e firy ma nom-na anio azovy loatra ma vadinao amindreo io ambara zahay hafa olo hitanay am am profil-nao. Tsy hainay sa zovy ka olo mampitomagny anao gasy mazoa sa vazaha mba ambara zahay beky zahay mahay zay tia raha ty hitanao tsara igny video nataoko igny zany volognanao igny ninjononao izy igny anao juste nangala laza fo nifafanao izy igny hitako zo za mizaha fo nalainao tsy nipartagenao koa nalainao nataonao anao za raiky anao miala bakeo magnaboaka hira anao merci tsy haiko maholy e. Aboa aminay ato fo zegny bongibonginao aboa aminay ato fo raha tianao atao fa zay mizaha fo satria mahita. Izy koa anadahinao ny fm zegny anao tsy mikapokapoka karaha igny fa nareo maro ratsy maro sangongo mety ny rôdy hamolika sôtinay fahitako anao. Ino kapokapokinao mifoha maraindraigny ty manahiragna torimasonakahy ty e? Afa izy boka igny anareo boka edy e anareo aloha ka nareo naboaka volana tsy mba dinidinia nareo eny a izy koa nadahinao zegny ny feno havanao na lafika famille-nao fo anao tsy nanaboaka volana karaha igny na manaova akory vola Tsy afa nambarako anao ao ma iry anadahiko i fendrô io mbala magnefa magnangy hafa koa karaha ataonanao zao io. Anao zao i feno magnangy magnangy verijery magnefa anao magnefa iPhone nao anao tsy managna vady aman-janaka am tokantragnonao agny. Viavy verijery viavy misy tragno ma izy agny. Efa vita ma tragno étage nany izy magnefa anao sa viavy fa farany lefaka. Ke. Ke zegny ka tsy dininao zegny fa tanjonany tsy haiko karaha ataony volanany matoa izy magnano raha karaha zegny. Zegny tsy Dinihiko izy tokony amy afaranao. tanjonany satria nagnino iriavany fony posy izy nandeha tagny sakiny izy io tsisy vola mbala dobony trosa izy nandeha tagny izy io io mandeha magnefa anao izy io anao izy io olo ifegna anao izy io mbala mitatao akaty mba viavy tsisy jery ko olo magnefa anao agny mitatao tsy haiko ino raha tatitaovinao io karaha olo very jery. Hafa fisian'i jery edy matoa nagnifana azonao abakeo resaka hoe vady amanjanaka volagninao zegny za boka mahay zay fa tsy anao abakeo izy i donc le hainao donc le hainao fo zegny donc mifeno vola hoe havany nagnefa vola zegny fa ankamaroazana reo hinagnagny i hevokondreo fo niboahandreo nandianandreo tagny ary matoa anao niala niala ta Madagasikara maty nijaly ty eto nagnagny misy avenir efa avenir andreo tiandreo olo ty tiandreo tiandreo mba miadina baka azonao. Tiandreo ireo miadina ireo tsy miadina amin'ny fitiavana, miadina amin'ino? Karaha io ka ve nibongibongina amin'ny Facebook ato, magnanamora distance karaha io, olo tsy ankilanao ifefenao vola karaha olo misy andra anao, aboka eo amindray magnano aboaka magnanognano tsy haiko nino, agnora distance e, magnanognano appel video mibongibongina e, anao amindray ka fa niaraka tsy nahazo vola aminany anao, aboridignanao agny sarinany, io amindray fa agnano mitomtomagna amin'ny Facebook eo. Ampianahana anao amizegny anao manoro fa za ialahy fa samy rakorafa raha nikoragnao fa izy zegny. Efa Fa izy izy. zegny viavy very jery. Vady tsy mifankatia. Hum, karaha ty havako aby e antsika am Facebook ato fa hainao olo tia midriky fiaignan'olo io fa hainao boka misy varavarana idirana am fiaignan'olo ao fa hiditra ka za e. Za nivolagna tsy haiko mahola nomaly amy bongenany. I raha nivolagniko igny ka izy mipody ninjony nalainy mihitsy fa tsy nipartageny. Ahaizanareo fa izy tsy mijery tsara amin'ny raha ataony io. Ny publier-ny tao bakeo izy nagnaboaka hira zay. Nagnaboaka hira zay izy. Ahaizantsika jiaby izy malaza baka zegny. Za tsy mifamatra, izy malaza marigny. Kay izy amindray nalainy raha io ni-publier-ny tao après lera raiky dônko farany ela raha io fa nifafany. Koa azontsika onogno tamin'ny page-nakahy tato raha zegny ni-partager-ko zay. Hitantsika ato fa izy io fa tsy hitanareo amin'ny page-nakahy ao zegny le koragna io. Antsika jiaby fa tsy amy tsy mahita anazy any anareo. Ke anareo mivolagna amin'ny commentaire ao amindray. Za miditra amin'ny fiaignana anany. Ya za miditra. Ke anao tsy miditra io. Anao tsy miditra ndraiky mandeha amin'ny commentaire ao mivolagna za. Anao koa boka drako tsy miditra dikazay tsy miditra amle volagniko fa za midriky tafidriky satria nisy varavaragna nidiragna nidriky tagny za. Anao amin'ny commentaire mivolagna za io. Anao aza midriky hô anao koa fa tsy midriky amin'ny fiaignan'olo. Asa ny fidiriko amin'ny fiaignan'olo fo no mampa mampavantagna za karaha anao i tsy haiko mahola ambonginy mampalaza izy io. Antsika zao samy mitady raha avenir ny fiaignanany na anao na za. Anao ka fa hitanao raha igny tsy midriky aminao anao aza mandeha mi commentaire ao abaka eo anao mizahava fonao mangigny. Fa za midriky amin'ny fiaignan'olo ty fa enao fa tsy maintsy miditry fo ka fa keky ary afa mizaha azovy ka olo andeha volagniko amare egny zegny olo koa samy mba midiniky nany amin'ny fiaignanany za zay tsy maintsy mandiniky zegny fa nareo tsy mandiniky io aza midriky.